Tonga soa daholo zanagasikara mbola avy nareo tafatafa resadresaka indray isika hilalao an'ity tampony ity isika miaraka amin'ny kilaoty izany ny resatsika androany. Tsara ho fantatry ny lehilahy rehetra rehetra fa ny vehivavy mankafy ilay mifanosokosona, mifampitakisikisina. Elah aza maika hampiditra elah tsy maintsy hampiditra elah na ho ela na ho haingana fa ny vehivavy somary elaela kokoa vao taitra, dikan'izay zany elah dia mila miezaka aloha mifanosokosona ianareo anakiroa zay elah vao mampiditra. Ndana aloha mandro aloha mila madio tsara ianareo anakiroa rehefa madio tsara maina tsara ny vatana esorina tsara ny hoho-antsika madio esorina ny hoho esorina ny taikoho borosiana tsara amin'ny vinaigre ny nify sy ny lela maimbo sigara Dia avy eo ahotsina tsara, esorina atao madio be mihitsy, dia tsara izay. Esorina daholo ny volovolo manakana rehetra rehetra, tsara izay. Eny ary, eto elah izao. Lava lela kokoa ny lehilahy mihoatra amin'ny vehivavy, dia ampiasao izany ny lela. Miakatra midina, miakatra midina, misopirapirana manao ohatran'izay. Rehefa hampiasa lela elah dia ampiasao an'ilay miaraka midina. Ataovy manaraka an'izay ny lohan'elah. Eto izao ny lohan'elah zany. Ary mbola eto amin'ny mahafinaritra ny vehivavy ilay somary kitikitihana kely ohatran'izay mbola manao slip izao kialana. Miainga avy eto izany ny lelan'elah dia miakatra ohatran'izay, ataovy miakatra tsimoramora, miakatra tsimoramora, miakatra tsimoramora hatreto amin'ny kitso dia eo ataovy miakatra manaraka an'izay ny loha. Mihodinkodina manao ohatran'izay lelan'elah sady miakatra manao ohatran'izay manao boribory. Rehefa te ao anatin'ilay fitanana tsara tarehy madama dia na ialahy ary mahita hoe somary ohatran'ny vonto matavitavy kely ilay tapon'i madama dia anisan'ny hidangitra izany ny vehivavy amin'izay. Fa raha tsy hitanay ilay dangitra ohatr'izay io dia tsy tsy manala, tsy mankafy mihitsy ny vehivavy fa dia miandriandry lehilahy fotsiny eo. Izay aloha torohevitra izay natoroko an'ny lehilahy, ampivo an'ilay somary mihodinkodina manao ohatran'izay manaraka an'izay ny lohan'ialahy. Manaraka dia ampiova ilay somary milelaka kely, ataovy ilay miakatrakatra kely manao ohatran'izay. Ny kitso eto ambony eto, ilay kitso maranitra kely iray centimetatra io, afaka somary ahetsiketsika ela miakatra midina amin'izay ihany koa ny lelan'elah, somary ahodikodina kely, ahodikodina kely eo ny lohan'elah sady manaraka an'izay ny loha dia ny lela ihany koa mihodinkodina manaraka an'izay. Dia ny foatra madama ery ambony ery, eto ambany foatra aty somary kitikitiho mahafinaritra kely satria misy fientanana azon'ny vehivavy rehefa mikitikitika eto ambany foatra eto ialahy dia ataovy tsara kitika tsara iny sy manodidina ny fean'ny vehivavy rehetrarehetra iny. Dia rehefa vitan'ialahy ilay somary mihodinkodina kely eto amin'ny kitso ny vehivavy, lela no tiako lazaina io, dia Afaka ihany koa ialahy somary ataovy indray mandeha miakatra manao ohatran'izao ilay lela. Miakatra kely ohatran'ny mihinana gilasy. Ataovy manao ohatran'izay. Ity moa izany ngôza be ity zavatra entinareo ity fa ny ny vehivavy ange olona kely fotsiny eo e. Dia ataovy an'izay somary miakatra kely ohatran'izay. Miakatra tsimoramora ataovy miadana dia ho an-dry koa ry ikala pissoa mba resahana ilay lehilahy hoe ohatr'izao no tiako, somary ataovy mafimafy kely, somary atao moramora kely, ohatran'ny ataovy somary miadakadana kely, hay ohatr'izay mihitsy ilay tena tiako, tena atao ohatran'izay mihitsy, hay mahafinaritra be zany. Mba miresaka ihany koa ialahy fa tsy ndry ry princesse fa tsy andrasandreo fotsiny ataon'ilay lehilahy dia ahoana moa izany, inona kay ny zava-pantatr'ilay lehilahy rehefa tsy miteny ndry, atoron-dry ilay lehilahy hoe somary atao mafimafy na moramora ilay izy dia mahafinaritra. Ato anaty kilaoty ity lazaiko ity an. Mandritra an'izay moa izany an, rehefa ao aorianan'izay dia afaka manisika lela tsimoramora ialahy avy eo miakatra amin'iny. Ity eto amin'ilay vatan'ny kinda eto an, ilay raviny anankiroa iny jereo tsara fa misy misy kitso ihany koa io, misy tongotra ilay kitso. Dia amin'iny rehefa hitan'ialahy somary hoe mahazo aina ikalana dia somary ampidinina kely tsimoramora miditra mankany ny lelan'ialahy, lela no tiako lazaina io, ampidiro tsimoramora satria malefaka ny lelan'ialahy dia manaraka tsy manaraka tsimoramora, afaka mikitika tsimoramora ny vatan'ny vehivavy. Rehefa manao ohatran'izay ialahy dia mankafy tsara ikalana. Mazotoa.